Gasikara, mbola avy ianareo. Resaka position amin'ilay matory mandohalika indray ny antsika androany. Raha sendra matory madama dia atao ahoana indray ary ilay izy? Atao matory be indray madama. Amin'ity moa izany ialahy no tsy maintsy hanapôpy satria tsy nasarotsarotra madama ihany koa raha ohatra ka tsy mahazo fy madama, tsy mankafy ao anatin'ilay tsy mahay tsara amin'ilay manoto madama dia sarotsarotra aminazy. Raha ohatra izany ka ialana ka matory ohatran'izao, matory be. Dia miandry an'ilay eo izy izany manapôpy. Inona izany no ataon'elah amin'izay fotoana izay? Apetraho eto ambony eto ny tanan'elah anankiray, manketo amin'ny lohan'ny volon-dohan'i madama ny tanana anankiray. Dia ny tanan'elah anankiray mihazona ny valahan'i madama. Amin'izay fotoana izay elah miaraka matory amin'i madama eo an, ny position-nareo anankiroa izany an, madama matory ohatran'izao. Matory tsara ohatran'izao. Elah koa manaraka ilay position madama matory tsara ohatran'izao. Dia mba hahatsarana ilay fiarahanareo anankiroa dia ny lohan'ny ny tanan'elah atao eto ambonin'ny tanany eto, tsy potserina mafy be ilay lohan'i madama fa somary atao mba hangalan'elah to- inona moa izany tehana, ataon'elah tehana kely ilay izy. Dia ny tanan'elah anankiray mihazona eto amin'ny valahana ary mandritra izay fotoana izay eto amin'ny lamosina elah miakatra midina, ny tanana miakatra midina, miakatra midina, lamosina, ravim-body, tanana sy ny lamosina miakatra midina, ravim-body, ny vata-pe pa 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 pa, atao ohatran'izay ny manao anazy. Dia alefaso ilay tanana somary miadakadana manao ohatran'izao, miakatra midina, miakatra. Na miakatra midina, miakatra midina, dia somary midina any amin'ny ravim-body, ahotsakotsana tsy an-kijanona ny ravim-body, somary hazonina kely amin'ny tanana ila ny valahana, ny tanana ela iray aty mihazona eto amin'ny loha madama eto, manery ny loha madama. Mifampiresaka aloha. Fa tsy eo nataotao fahatany le izy nefa ny anankiray hoa le tsy rehefa tsy mazoto ny anankiray dia ajanona le izy a, fa tsy hoe tsy maintsy atao foana le izy na dia efa tsy tia ara le anankiray dia lasa miteraka tsy fetezana dia lasa miteraka ady eo aminareo roa. Zay ve? Mazotoa.